Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Merci toi amin'ilay nettoa vaovao rano. Nettoa, ny ty vera. Ny savony nosy kely parfumé dia manampy ireo reny izay mikatsaka ny tsara indrindra ho an'ny hoditry ny zanany. Nosy kely parfumé natao ho an'ny zazakely. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Lavage kely, mahafinaritra ny tontolo andronao. Tsara Gliss, société de distribution représentant des grandes marques Premier, Paperline, Lexi, Ecores, fourniture de qualité à prix compétitif au meilleur service. Tsy mikaroka izay tsara ho an'ny zanako sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisan'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny logité. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Talata fafito amby roapolo ny volana aogositra taona 2024 isana namarika ny androndroany ny fanadinana CEPE izy ko anaty vaovao izany izy koa ny vaovao maro samihafa anasaina anazy naraka hatramin'ny farany ireto lohatem-baovao androany. Nizotra tampilamiana ny fanadinana CEPE androany na hitampianany kosa ny isan'ireo mpianatra voasoratra anarana tamin'ny ity taona ity. Vola mitentina 20 lavitrisa ariary no andrasan'ny CENI afahana manantotosa ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina amin'ny 17 novambra ho avy izao eto Madagasikara. Anohy ny fampandehanan-draharaha kosa ireo ben'ny tanàna sy mpanolotsaina amin'izao fotoana izao hanomboka amin'ny 12 septambra ho avy izao raha araky ny didy navoaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenany. Ary mikasika kosa indray ny kolikoly miarana akaiky amin'ny Claudine Zamonjy izy anazy tolo-barim-panjakana maro no efa nokafan'ny PAK fanadidina amin'izao fotoana. Nanamafy ny tsy fankasitrahany ny fidiran'ny filoha Emmanuel Macron sy ny G7 amin'ny raharaha Amazony kosa ny filoha Breziliana ao anatin'ny maresaka iraisam-pirenena no ahitantsika izay vaovao izay. Manatitra ny arahaba indray tompoko klasy tompoko vavy amin'ny ity alina ity manasana ihany koa izahay anaraka hatramin'ny farany logité. Ndetika rosa vetrany anaraka ireo vaovao nomanina ho anao ho any androany. Pejy ny fampianarana dia androano natotosana ny fanadinam-panjakana CEPE manerana Madagasikara. Mahery ny roalas dimietsy ireo mpiadina voasoratra anarana manerana nosy kanefa nisy tamin'izy ireo no tsy tonga niatrika ny fanadinana nanome fahafampoan'ireo zanaka na fanadinana ireo ray aman-dreny izay tonga niandry ireo zanany teny amin'ny ivitoeram-panadinana na hitampianany kosa nefa nisan'ireo mpianatra voasoratra anarana tamin'ny ity taona ity araky ny vaovao nangon'ny Fenoaja Ariana sy ny Sarazafin-Jatovo. Nanomboka tamin'ny fitoara sisa samarina dia efa tonga teny amin'ny ivitoeram-panadinana tsirairay avy ireo mpianatra niaraka tamin'ny ray aman-dreny. Tamin'ny 9 ora maraina kosa no ora fanombohan'ny fanadinana. Ny famitona teny an-tokotany sekoly sy manodidina ireo ray aman-dreny sy ireo zanany rehefa vita ny tapakandro voalohany ny atrehana ny fanadinana. Sarotsarotra ihany ilay izy dia nataony tamin'ny maraina matematika dia SVT dia tantara. Nanao ny fianaran-desina tamin'ny alina natoro tsara? Ie, natoro tsara dia namerimerina namakimaky. Ary tokony eny ho afaka sa tsy ho afaka? Rehefa mianatra tsara dia rehefa mifantoka tsara dia mety ho afaka. Raha riva malagasy dia géographie dia français. Dia nanao ny fianaran-desina nanomanana an'ilay izy? Mianatra aloha sarotra be rehefa maraina? Mora. Dia nany tokony aina ho afaka sa tsy ho afaka? Tsy maintsy afaka.
niazaka nanome fahafampony zanandrahateo ireo ray aman-dreny izay tsy niala teny amin'ny manodidina ny toerana nalanjana fanadinana. Tsy dia misy hoe fanomanana be manahoana fa toy ny mazatra ihany fa zany hoe atao miavaka kely fotsiny ny eo amin'ny toanana tsara izy amin'ny sakafo sy ny amin'ny kojakoja rehetra izay ilainy rehetra hiatrehana amin'ilay fanadinana. Ie, zaza voalohany zany zao izy zao lamatoa anay izy. Ie, nanontaniana izy ka. Nanontaniana izy dia izay mba préféré an'itony natao. Niezaka mba nanao azy ety zany natao. Ie, niala kely tamin'ny mahazatra. Ankoatra izay, nisian'ireo mpiadina tsy tonga nanatrika ny fanadinana toy ny hita tamin'ny ivitoerana eto amin'ny CEG Antambarinandriana. Afaka nanomboka ara-potoana ny fanadinana tamin'ny 7 ora, lamina tsara ny fanadinana, tsy nisy ny olana. 5:20 ny ankizy tsy tonga niatrika ny fanadinana tamin'ireo 7:24 ny soratra anarana. Tamin'ny tapakandro maraina iny teo am-pamaranana teo nisy ankizy anankiray narary fa afaka nanatanteraka ny adina hatramin'ny farany any izy. Mpiadina ao anatin'ny salina 50, ny mpiandraikitra miambina an'izy ireo 3 isaky ny salina. Nahita mpianana 4 faingo tena amin'ny 70 isan-jato ny tanin'ireo ankizy voasoratra anarana tamin'ity taona ity mihoatra ny tamin'ny taon-dasa. 7,774 izy ireo no voasoratra anarana manerana ny nosy raha toa ka 7,775 izany tamin'ny taon-dasa. Amin'ny 9 septambra hatramin'ny 12 septambra indray ny fanadinam-panjakana manaraka eto Madagasikara dia ny BEPC izany. Ampiandrasana ny valin'ny fanadinana CEP zany izay niatrika izany mirary zo sahady ho antsika rehetra. Avadika ny pejy politika izao amin'ny fikarakarana ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina dia mbola tsy tonga hatramin'izao ny vola avy amin'ny fotoam-panjakana. Fantatra fa vola mitidina 7,7 ariary no andrasan'ny CENI ahafahana manantotosa ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina amin'ny 17 novambra ho avy izao eto Madagasikara. Tsy mbola tonga eny am-pelantanan'ny CENI anefa izany amin'izao fotoana izao, na izany aza efa vonona ny OVEC andray ny antota taratasy firotsahako fidiany ireo kandida maniry ny ho ben'ny tanàna na ho mpanolontsaina. Amin'ny alakamisy 20 aogositra ka hatramin'ny 12 septambra ho avy izao no dady voalaza ametrahan'ireo kandidany atota taratasy firotsahako fidiany ho ben'ny tanàna sy mpanolontsaina. Efa vonona ireo OVEC manerana ny nosy izay andray izany raha araky ny fanazavana. Andrasan'ny CENI farafatarany amin'ity herinandro ity kosa ny teti-bola avy amin'ny fanjakana ahafahana manantanteraka ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina. Raha ny teti-bola izay vinavinaina ary efa natolotra ny fitoram-panjakana karakarahantsika zao fifidianana zao dia eo amin'ny 7 lavitrisa ariary eo miandry ny eto anivon'ny CENI ankehitriny ny handraisan'ny fitoram-panjakana fepetra mba ahatongavan'izay oentimanan'izay ety ampelantanan'ny CENI mba ahafahana miroso amin'ny fanantanterahana ireo asa rehetra. Raha toa ka mivoaka ny vola ahafahana manantanteraka ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina dia tsy misy miova ireo tety andro anomboka ny 10 novambra ka hatramin'ny 20 novambra ho avy izao ny anatanterahana ny fampelezan-kevitra. Tsy miova ihany koa ireo daty hamoahana vonjimaika ny valim-pifidianana. Ny 14 ny volana septambra no havoaka ny CENI am-pomba ofisialy ny listre ireo izay ekena fa ho kandida irotsaka ho fidiana manerana ny commune 5,990 eto Madagasikara. Ny voka-pifidianana vonjimaika dia havoaka ny CENI farafahatarany ny fa 4 ny volana desambra 2022 ary ny voka-pifidianana ofisialy dia havoaka ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana any amin'ny faritany rehetra tsirairay avy ny fa 4 ny volana janoary taona 2022. Tsara ny mampatsiafa mitovy avokoa ny taratasy ilaina na ho an'ireo izay maniry ny rotsaka ho ben'ny tanàna na mpanolontsaina. Fitezakilana dia namoaka fanapahana makasika ny fitohizan'ny fiasan'ireo ben'ny tanàna sy mpanolontsaina ny tenivon'ny HCC.
Noho ny fampandehanan-draharaha ireo ben'ny tanàna sy mpanolotsaina amin'izao fotoana izao manomboka ny 12 septambra avy izao ho an'ireo ben'ny tanàna irotsaka fidiana dia ny lefitra voalohany no andray ny asany ary isy olo-toerana azy mandra-pivoaka ny vokatra ofisialy amin'ny fifidianana. Ireo mpanolotsaina kosa dia tsy maintsy mametra-pialana vantany vao mametraka ny antotan-taratasy eo anivon'ny OVEC. Mitondra ny andindininy Rina Andriamalala Siansa Rakotonoraina. Nitondra ny heviny mikasika ny fepetom-piasan'ny ben'ny tanàna ny fitsarana avy momba lalam-panondrenana omaly. Voalaza ao anatin'ny didina avoakan'izy ireo fa mijanona eo amin'ny toerany ben'ny tanàna sy ireo mpanolotsaina azy mandra-pahatongan'ireo mpisolo toerana. Etsakilany nefa dia voatery mametra-pialana ireo ben'ny tanàna na mpanolotsaina mirotsaka ho kandida araka ny takin'ny lalàna vantany vao manatitra ny antotan-taratasy firotsahako-vidiny eny anivon'ny vao miara-mahaleo tena misahana ny fifidianana. Namarina ny tompona andraikitra fa ho an'ireo tompona andraikitra ny tanàna mijanona eo amin'ny toerana dia miantoka ny fampandehanan-draharaha fotsiny izy ireo fa tsy afaka mandray fanapahan-kevitra goavana. Ary no amafisiny ny fitsarana avy momba lalam-panondrenana fa ho an'ireo ben'ny tanàna izay tsy hirotsaka ho fidiana na ireo mpanolotsaina izay tsy hirotsaka ho fidiana amin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny fifidianana mpanolotsaina io dia manohy ny asany izy ireo amin'ny fampandehanana ny raharaha andavanandro ny commune mandra-pahatonga ny ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina ho voafidy vaovao izay any amin'ny voalohandohan'ny volana janoary taona 2020 any hoany. Fa ho an'ireo ben'ny tanàna na ny mpanolotsaina izay hirotsaka ho fidiana kosa zany dia amin'ny vanim-potoana izay andraisany seni sy anekeny ny seni fa ara-dalàna ny firotsahako fidiny dia mametra-pialana avy hatrany izy ireo ary ho an'ny ben'ny tanàna dia ny lefitry ny ben'ny tanàna voalohany no mandray ny andraikiny ary zany dia mandra-pahatonga ny ndray an'ireo ben'ny tanàna izay ho voafidy vaovao amin'izao fifidianana hatrehitsika izao. Tetsekilany nilaza ny mpahay lalàna iray fa mbola marefo ny fanaovana politika eto amintsika no saka napetraka eo amin'ireo kandida no mariny kosa nefa fa raha toa ilaina ny mahentitra ny fanjakana dia tokony ho hita izany mandritry ny fampelezan-kevitra. Nambarany ihany koa fa tokony afaka mirotsaka ho fidiana ho ben'ny tanàna ny lehibe ny mpanohitra. Amin'ilay lalàna raika amby folo sy roa arivo zany le mbola miatra zany taloha zany dia tsy afaka satria solovam-bahoaka ny chef de l'opposition dia nefany raha tena tokony ho izy tokony ho afaka mihitsiny ny lehibe ny mpanohitra hoe sady ben'ny tanàna izy no folohan'ny mpanohitra satria apinga mantsy le statut na le sata amin'ny fanoherana zany raha minova lalàna zany dia any no tokony diniana hoe azo atao exceptionnellement ny cumul des mandats. Tsy ahivana fa ny 20 septambra izao no hifarana fepetom-piasana ireo ben'ny tanàna amin'izao fotoana izao. Ireo dokam-barotra dia mbola naraka vaovao maro samihafa tsy izay isan'ny songadina sy ho maro kokoa ny tranga-piaramonina. Vaovao ny ady amin'ny kolokolona no kafatsika ity tapany faharotimy amin'ny voatra-trano ny raharaha makasika andrazay mamonjy Claudine. Ankoatra azy manko dia mpiara-miasa aminy izay nahazo tolombari-panjakana maro no efa nanokafa ny paky fanadiadiana. Nisy ny efa niakatra fitsarana saingy tsy mipotraka namoahana didy fampisamborana. Rahantsika hatrany andindininy izay vaovao izay. Niakatra fitsarana teny amin'ny paky na fitsarana manokana ho any ady amin'ny kolokolo ny herinandro lasa teo ny rarapeta na kolokolo avolenta sy fanodikodina volam-bahoaka ka tamin'ny alalan'ny tolombari-panjakana natao any komina Sahasinaka sy komina Ampasimanjeva samy ao anatin'ny distrika Manakara fatotra vato fifinany avokoa. Makasika ny orinasa antsoina hoe Peta izay tantanan-dramatora zafindra Bakoarso Marie Joseline Léonard dito Peta. Raha tsy evy ny tiraraha ity dia nahazo toa anara-bola manokana na subvention exceptionnelle tentina manodidina 770 tapitrisa ariary avy amin'ny fanjakana ho an'ny komina Sahasinaka ary manodidina 770 tapitrisa ariary ho an'ny Ampasimanjeva. Samy tetika asa fanavoazana trampokon'olo avokoa no voalaza ho asa tao andaniny ireo vola ireo. Orinasa ray ihany dia orinasa Peta tantanana zafindra Bakoarso Marie Joseline Léonard no nahazo ireo tsenanasa ireo tamin'ny fomba tsy mazava mifono kolikoly rehefa avy nandoa écolage 100 izany hoe 70 tapitrisa ariary isaky ny asa tamin'ny Hussein Ben Abdullah Tale, directeur des concours financiers de l'État teo anivy ministère ny atitany. Fiampangana izay lavin'ity farany noho izy tsy manana fahefana ny subvention exceptionnelle araka ny fiarovan-tenany.
voatsireny teto amin'ireo raha ireo ny sekretera tanimbola STC any commune Sasinaka sy ny commune Ampasimanjeva noho izy ireo voalaza fa nitereny tale ara-pitantana sy arabola teo ny ministera ny tany anao sony taratasy-mbola ho Andramatoa Razafindra Bako Marie Joseline Léonard nefa ny asa tsy mbola nomboka akory tao ny fitsirihana ny asa dia tsy nifanaraka tamin'ny vola nivoaka ny totalim-bidy ny fandaniny tamin'ny fanavaozana trampokon'olona tao Sasinaka sy tao Ampasimanjeva ireo tafakatra 3 hetsy sy 400 tapitrisa ariary ny faty-antoka na volam-panjakana very tamin'ireo tsy anasa-panjakana 2 nomeny ny orinasa-peta ireo mahery ny 20 nefa nitranga voalaza fa mitovy amin'ireo ny fomba nanaovana azy efa eny amin'ny pôle anti-corruption ireo raha ireo amin'izao fotoana nisy dosie fa nitsaraina tamin'iny ano lasa iny voatanam-ponja ireo tompona andraikitra teo ny ministera ny atany voasazy hiasa ny tery voza mandritra ny 5 taona Ramatoa Razafindra Bako Marie Joseline Léonard zay tsy mipoitra ny ndritra fotoam-pitsarana ka namoahana didy fampisamborana avy hatrany ilay mpitantany orinasa peta androany koa dia fanambarana ny voamery nasionaly misana tsena mbarom-panjakana tsy nanadalana avokoa ny antsasamanila ny tsena mbarom-panjakana teo anelanelan'ny taona 12 sy 17 sy 17 raha nitatitry ny voamery nasionaly misana ny tsena mbarom-panjakana na ny commission nationale des marchés CNM androany hisoroany izany dia isan'ny napetraka eo anivon'ny CNM ny guichet unique izay ivondronana ireo mpiandraikitra isan-tsokajina misana ny tsena mbarom-panjakana tanjona ao anatin'izao ny anafanganana ny fikirakirana ireo antotan-taratasy tsy ara-dalàna avokoa ny 10 isanjato ny tsena mbarom-panjakana teo anelanelan'ny taona 12 sy 17 sy 17 raha nitatitry ny voamery nasionaly misana ny tsena mbarom-panjakana na ny commission nationale des marchés CNM androany tsy fanarahan-dalàna izay miseho amin'ny endriny maro isan'ny tetim-piseho kosa ny tsy famoahana an-gazety ireo tolo-mbarom-panjakana eny anivon'ny ministera sy ny trangana kolikoly tsy mety nanamaritra ny faty-antoka nateraka izay tsy fanarahan-dalàna hita teny anivon'ny tsena mbarom-panjakana izay ny talen'ny kabinetra ny ministera ny toe-karina sy ny vola nilaza kosa izy fa tsy ny fanenjena ny zava-dehibe fa ny hafana misoroka izay tsy fanarahan-dalàna izay no tena lara-pahamehana raha le régularité mantsy vasta be malalaka be hoe mety hoe tsy fahalalany ve sa tena nieritreritra anao kolikoly sa be da be ny ao anatin'izany ka ao anatiny keo zany ny fanatsarana ny asa ny ato amin'ny fitantanam-bola amin'ny resehatra rehetrarehetra izay a fampahafantarana ny mpampiasa fampahafantarana ny vahoaka inona ny procédure inona ny tokony atao ao anatiny izay fanatsarana izay indrindra dia napetraka eto anivon'ny CNM ny guichet unique izay ivondronana ireo sapan-draharaha isan-tsokajiny misahana ny tsena mbarom-panjakana tanjona ao anatin'izao ny anafanganana ny fikirakirana ireo antotan-taratasy ary hialana amin'ny fivezivezena natokana ho an'ny ministera ny asa vaventy aloha ity guichet unique ity no ny fikatona ny fampiasam-bola mpanjakana amin'ny volana desambra izao izana kosa ny ametraka azy ity any anivon'ny ministera isan-tsokajiny raha ny fanazavan'ny filohan'ny CNM hatrany hitantsika ao anatin'ny guichet unique zany ny toerana iray ahafahan'ireo tompona andraikitra isaka ministera mikirakirana antotan-taratasiny zany hoe ireo PRMP sy ny ekipany zany izay te hikirakira taratasy eto anivon'ny guichet unique dia misy toerana natokana ho azy ao dia misy toerana ihany koa ao natokana ho an'ny contrôle financier dia ao anatin'io guichet unique io ihany koa ahitantsika ny sapan-draharaha mahakasika ny hetra satria moa ny orinasa rehetra miatsehatra ao marché public dia tsy maintsy mandoa hetra ary tsy afaka manomboka ny asa raha tsy misy vola alohany mialoha any amin'ny sapan-draharaha hetra notokanana androany dia ety amin'ny foibe ny voamery nasionaly ny tsena mbarom-panjakana Antsahavolamo moa ity guichet unique ity vao ny trangam-piarahamonina no izantsika ny fiarana Nitrangana fakana-kery ny teny Ankadivato ny fiandohan'ny volana Aogositra lasa teo tsy nampafantatra ny mpitandron'ny filaminana ity tranga ity ny fianakaviana fa nandovola takalonaina izay notakiany ireo mpanao ratsy nanomboka ny 12 Aogositra teo na natateraka fanenjehany ireo voaroroy tamin'ity tranga ity ny mpitandro filaminana ka tratra tamin'izany 12 mianata araka izao vaovao entiny ireo tany Menjanary eo amin'ny rindra tsara ny rivony rina Leo izao
Sarony gendarmerie pirenena ndraiky ambe folo menada izay voaroroy tomponantoka tamin'ny fakanankerin'ny karana iray izay mizaka ny zopirenena frantsay mony eto Madagasikara tena kady vatony alatsinainy 5 aogositra lasa teo. Niangama vao tity ivelany nahafantarany mpitandro filaminana ity trango ity sy nanatanterahana izy ireo ny fikarohana ireo mpanao ratsy. Ny 17 aogositra lasa teo no nanomboka ny fisamborana ireo voaroroy tomponantoka tamin'ny fakanankeriny ary taoriana ny fakanambavany izay natao no nandron'izy ireo namany. Tanteraka le izy fa satria raha tsika fantatra lefa olona tsy ohatra mifanao mahazatra taloha le hoe dia manao action des clubs ireny fa manomboka manao azy faran'izay miafina indrindra fanazanana zany rehefa naheno vaovao gendarmerie dia tonga dia nanao ny fikarohana rehetrarehetra amin'izay fomba azahoana ny olon-dratsy dia zay natratrarina io. Mpivady no rota amin'ireto olona voaroroy ireto ny 5 vehivavy ary ny 9 kosa lehilahy taoriana amin'ny fisavana sy ny fanadihadiana natao amin'ny fonen'izy ireo. Tratra tamin'izay ny odi-gasy isan-karazany niaraka tamin'ny moto 4 sy base plate ary ireo fitaovana nanaovany ity asa ratsy ity. Rahantsika mety zany reto fitaovam-piadiana mahery vaika moa reto basy dia misy ihany koa odi-gasy fampiasan'ireo olon-dratsy ireo izay eritreretin' zareo fa manampy azy amin'ny mpanantanterahana ny asa ratsy. Araka ny fanadihadiana natao efa taverina amin'ny fianakaviana ilay karana nisy nakankeriny raha ny vaovao hatrany tsy nampafantatra mpitandro filaminana ity tranga ity ny fianakaviana fa nandony ontra izay nitakiany mpakankeriny. Vao makasika ny toy ny raharaty tany tamin'ny Nalavory kosa. Mitoy ny fandroitany eo amin'ny mponina sasany eo amin'ny komina ny Nalavory sy ny fikambanana iray araky ny fantatra dia efa nanomboka ny taona 2024 izy ireo no nifampitory tena nefa ny tribunal manoloana ny tany ao an-toerana izay lazain'ny mponina fa alainy ity fikambanana ity niakatra fitsarana indray ny raharahany herinandro teo ka nahemotra ny famoahana ny didim-pitsarana. Mbola mitondra raha tany eny Miarinarivo, commune Nalavory, fokontany ambony rina Andranomena, mampifanolana fikambanana Angela sy ny mponina Ambohibeloma. Ity tany ity izay efa nisy olona nanomboka ny taona 2024 niakatra fitsarana indray ny raharahany alatsinainy lasa teo ka tonga maro tena nosy ireo mpikambana. Maro tokoa mantsy ny tombony azon'ny mponina ao Miarinarivo Andranomena tamin'ity fikambanana ity antony nahatonga izy ireo maro tena fitsarana nosy. Satria tombontsoa be dia be hatramin'ny fangorahana ny olona zay atao hoe marefarefa velomana maka vola azy zany ny olona hoa tsisy zanany fa manohana ara-dalàna izy tsy manana titre boronay zany ty dominikina madame Rasendra kanefa mangalatsy tany. Etsy ankilany milaza manana antota taratasy fiainy tsy ara-dalàna ihany koa ny avy amin'ny ankilany izay nanatrika amin'ny fitaom-pitsarana ihany koa ary nanazava izy ireo fa fiarah-miasa no nangatahany tamin'ny olona voatonona ho mpangalatra tany io fa tsy nisy fifanarahana aka ny tany akory. Arita le taratasy ary zay mafahana miady amin'ny tribunal nanampy anay io madama io fa tsy hoe aka an'le tany ihany akory tsisy contrat mihitsy hoe ady izy hoanay ary tsy ao anatin'ny fangatana amin'ny tany tsy ao anatin'ny ady. Niakatra fitsarana indraindra raha izay nampifanolana ny rotonda tamin'ny fiandohan'ny herinandro lasa teo kanefa nahembotra amin'ny 13 septambra ho avy izao indray ny famoahana ny didim-pitsarana. Vaovao kely makasika ny fampianarana melona izatsika ny vaovao fanampina ny ray aman-dreny amin'ny fampidirana an-tsekoly ny mpianatra dia misy amin'ireo banky eto amintsika no manao tolotra mifanaraka amin'izany. 720 monja dia mivoaka ny vola ho an'ireo izay liana amin'izany misy ihany koa lalao ahazoana saram-pianarana eritaona mitentina iray tapitrisy mahazo fitaovam-pianarana avy amin'izy ireo ihany koa ireo izay rehetra tonga manjifa ny tolotra hatramin'ny 4 novambra no manankery ny tolotra eny anivony ireo banky ahitana izany. Eny koa ny jerentsika sy narahantsika ny vaovao iraisam-pirenena. Nanamafy ny tsy fankasitrahany fidiran'ny filoha Emmanuel Macron sy ny G7 tamin'ny raharaha Amazonia ny filoha breziliana androany no lavy ny fanampiana rehetra etsy andaniny tsy nankasitraka ny fihetsika nataony lehibe izay miandraikitra ny fomba mampanao breziliana ny koa ny tenany horantsika vetrany andindim izay vaovao izay. Le Brésil a rejeté l'aide de 20 millions. Nandatsy andray ilay lela vola $20 tapitrisa avy amin'ny G7 ny fitondram-panjakana breziliana natolotra anavotana ny fahavoazany valan-javaboary Amazonia izy io. Ny teny mivantana tao amin'ny haino aman-jery breziliana ny tale kabinetra ny fitondram-panjakana Bolsonaro ny antsoany Emmanuel Macron tsy hitsabaka amin'ny raharaha ao amin'ny fireneny ary naneso azy tamin'ny fahamaizany Notre-Dame de Paris. Nanamafy ny tsy fifankazahoana eo amin'ny la France sy ny G7 ny filoha breziliana Jair Bolsonaro.
Plus tôt, Bolsonaro lui-même avait mis en doute les intentions de la France. Nanolotra fanampiana avy amin'ireo firenena matanjaka ho an'ny Amazonie Macron. Moa misy afaka hanampy olona amin'izao foana raha tsy misy takalony na hoe firenena mandra fadiran'ovana. Nahoana ry zareo manara-maso ny Amazonie? Inona no tsy ariny ao? Nolazain'ny filoha Bolsonaro ho mpiray tsokombakomba ihany koa ny lehibeny teratany bréziliana araka ny fombandrazany Raoni. Ny tenan'izay nivahiny tany Biarritz Omaly andro farany tamin'ny fivoriam-ben'ny firenena matanjaka ara-ekonomika na ireo G7. Mbola tsy nisy disadisa tamin'ny G7 sy ny filoha Emmanuel Macron i Brésil no efa niantso izao tontolo izao hanavitra ny Amazonie i Raoni. Efa nankasitraka ny fihetsiky ny filoha frantsay ihany koa izy. Mitohatra ny disadisa mahakasika ny famaizany valan-javaboary Amazonie ao Brésil ankehitriny, andrasana izay mety ho tohiny. Ao Soudan kosa indray herinandro mahery nahitana ny marimaritra iraisana tao Soudan, nahitana fitokonana indray tao an-toerana Omaly. Ireo fikambanam-behivavy no nidina an-dalambe nitaky ny fampitoviana ny isan'ny lahy sy ny vavy eo anivony filan-kevim-pitantana ny tetezamita ao an-toerana amin'izao fotoana izao. Depuis le transfert du pouvoir. Tsy ankasitrahany fikambanam-behivavy maro ao Soudan ny fijoroan'ny gouvernemanta iraisana tamin'ny 20 aogositra lasa teo. 20 ny isan'ireo loha mitarika ity filan-kevitra ity, ny roa amin'ireo ihany no vehivavy. Nidina an-dalambe izy ireo nitondra sora-baventy mitaky fitovian-jo amin'ny lahy sy ny vavy. Tokony atao mitovy ny isan'ny vavy sy ny lahy ao amin'ny mpikambana ahafahana manome lanja ny zo ny vehivavy raha no nambaran'ireo mpitokony. Nous demandons fandraisana anjara no angatahanay fa tsy hoe asiana solitena fotsiny akory. Mila fandraisana andraikitry ny vehivavy amin'ny sehatra rehetra. Marina fa mialohan'ny anangana ny gouvernemanta marimaritra iray samy miaramila sy sivily io efa nilaza ny tompona andraikitra fa vehivavy no andrafitra ny 700 isan-jato. Ary efa nambara tamin'ny fotoana aza fa vehivavy no hitantana ny fitsarana an-tampony ao Soudan. Notre lutte continue. Ny tolona ataonay dia tsotra, ady amin'ny tsy fitovian-jo. Fitakina ny fahalalan'ny vehivavy. Natao izany mba hanoherana ny famoretana atao amin'ny vehivavy eto Soudan. Noho izany, nitaky ny fisiany vehivavy amin'ireo androm-panjakana rehetra mijoro ato anatin'ny fitondrana tetezamita izahay. C'est un droit. Ny fampidinika manana ity olana vaovao ity indray ireo mpikambana ao amin'ny filan-kevim-pitantanana. Firenena ny aina tao anatin'ny fitokonana nandritra ny volana maro raha izy Soudan. Nianga tamin'ny fanesorana ny filoha eo amin'ny fitondrana izany hatramin'izao tsy mbola misy fitsarana izay fidinana an-dalambe izay. Par 30 années de dictature ne peut ignorer. Ireto indray rahantsika rina n'ireto dokam-barotra manaraka ireto. Fombolana mikasika ny fotoam-pialan-tsasatra izay indray no ampahafantarina antsika ato anatin'ny teny anglisy androany. Taona firy no nanjakan-dradama voalohany ary iza no nanjaka teo aloha sy taoriny izay kosa ny fanontaniana napetraka ato anatiny Oianao. Ary vaovao hafakely raha mpianakaviana tsy manan-tanana sy ny fiarakarany zanany vavikely azy no sary hafakely mampihetsi-po ihany koa no tena amintsika ao anatiny izay vaovao insolita izay. Anaraka dokam-barotra vetivety isika dia miverina eto.